Azanina Kaskanin Faivatsika la fomba vao afaka hosaindray isika ny maraina teo no fampitoana niaraka tamin'ny commune Antananarivo renivohitra ireo sefokotany sy sefodistrika no resahana manokana tamin'izany fionana izany ny fanesoran'ireo sary famantarana na ny logo ny commune izay hita eny anivon'ny fokotany sy ny distrikta. Fanadidiana. Isan'ny nambaran'ny filoha-lefitra faharoan'ny commune Antananarivo renivohitra Andriamatoa Andriamora Santa Julien nandritra ny fiaonany tamin'ireo sefokotany sy sefodistrika fa mitaky ny fanesoranareo famantarana manokana hita eny amin'ny fokotany tsirairay eto andrenivohitra ny ministeran'ny décentralisation famantarana toy ny saina logo fitomboka izany raha ny nambaran'ny filoha-lefitra hatrany dia zon'ny kommuna no manana izany famantarana izany amin'ny ankapobeny kosa milamina ny fiaonana tamin'ny roa tonta fiaramiasa fotsiny ange no fivoriana androany fiaramiasa amin'ny sefokotany sy ny kommune urbaine Antananarivo sady tokoa nandeha ny resaka hoe nahazo baiko ondy tsy mbola écrit tokoa loha izy fa verbal reo nahazo baiko ny sefokotany zany analan'ny saina sainany commune ny armorie ny logo zany tsy mampiasa ny kasean'ny commune tsony dia zay no natonga anay miteny hoe sorana moa préfet de police nanaiky ny fivoriana androany fa izy moa tsy maintsy autorisation avy anao mivory prochainereny zany izy tena andeha fanchef de distrika koa izy zany solotenany teo zay no tonga anay namory an'zareo hoe mankahirana roa zay fa tsy mbola misy écrit hatramin'izao fa mbola verbal zany zavatra zay ka to izy ny asanareo zay ndra zany eto amin'ny sefokotany teo to izy ny asanareo ataovy tsara satria nandaikitra ny commune nataonareo amin'ny ankapobeny ange 90% ange dia asan'ny commune tokoa ny ataon'ny fokotany ary ny constitution milazany zany tsy tansaiko aminareo loaloa fa misy karazany telo angamba sa efatra zay décret d'application le 2009-890 ty misy de milazany zay manoloana izany nangataka ny commune tsy hanalana ireo famantarana ireo na amin'ny taratasy izany na amin'ny sonia satria miankina lehibe amin'izany ny asa